Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao amin'ity asabotsy miantompantsika ity indray, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra mahafantatra ny sitrapony koa. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy Andriamanitsika sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Sabotsy, 21 Martsa 2026. Banjina antsika ireo hevitra hoe Mitarika amin'ny fandinihan-tena ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah, miantsoa ny anarany. Ataovy fantatra any amin'ny firenena ny asany. Mihirà ho azy, mankalazà azy, saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Ataovy reharehanareo ny anarany masina, aoka hifaly ny fony izay mitady an'i Jehovah. Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Tsarovy ny asa mahagaga nataony, dia ny fahagagany sy fitsaran'ny vavany. Amen. Hivavaka isika. Ry Jesoa Tomponay o, misaotra Anao izahay fa mahatsapa ny fiahianao ny fiainanay, fa velona tra-pamonjena izahay. Mankalaza Anao izahay, midera ary mamehy voninahitra ny Anaranao masina izahay, noho izany famindram-ponao izany fitiavana atobaka ao fiainanay izany. Tompo o, mahatsiaro tena izay efa mpanota, koa mandohalika anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Fanahy Masina o, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay, novanay ny vavakay. Amen. Ry havana malala, nofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Jeremia. Jeremia toko faharoa, manomboka ny andininy fahasivy amby 20 ka hatramin'ny faharoa amby 30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Nahoana mifandahatra amiko ianareo? Fa samy efa niodina tamiko ianareo rehetra, hoy Jehovah. Foana namelezako ny zanakareo, fa tsy zaka nanarina izy. Ny sabatrareo nandringana ny mpaminaninareo, toy ny liona mamiravira. Ry taranaka, dinihinareo ny tenin'i Jehovah, Moa efa nanjary tany efitra ho an'Israely va aho, na tany maizim-pito? Nahoana ny oloko manao hoe, Afaka amin-karenjy izahay, ka tsy hankany aminao intsony? Hanadino ny firavany va ny virjiny, na hanadino ny fehikibony misy haingony va ny ampakarina? Nefa tsy hita isa ny andro nanadinoan'ny oloko ahy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin' Andriamanitra Mpamonjy antsika, dia ilay Jesoa Kristy. Niofonaina ho antsika anio ka norentsika teo, Jeremia toko faharoa andininy 29 hatramin'ny 32, tantara milaza fivadihan'ny Isiraely ampitahaina amin'ny tsy hovan'ny fitiavan'Andriamanitra. Koa mitarika ho amin'ny fandinihan-tena ny Tompo satria efa nandao niodina tamin'i Jehovah ny Isiraely. Efa nandao niodina tamin'i Jehovah ny Isiraely. Voalaza ao amin'ny toko faharoa, andininy 29 ka hatramin'ny 37, ao amin'ny bokin'i Jeremia ity ry havana, fa nilaza ho tsy manan-tsiny natrehan'Andriamanitra ny Isiraely. Tsy manaiky izy ireo fa niodina tamin'Andriamanitra, kanefa dia mazava ny teny izay nambaran'ny mpanoratra eto fa nandao niodina tamin'Andriamanitra ary lasa tany efitra ho an'ny Isiraely Andriamanitra. Koa satria niodina tamin'Andriamanitra izy ireo, nanao izay tiany hatao, afaka nikarenjy sy nandio ny didin'Andriamanitra, tsy nankatò ny sitrapon'Andriamanitra intsony. Tranga mety hiseho ry havana, na eo amin'ny lalana lovantsika koa izao nataon'i Israely izao. Tsarovy fa mitaona antsika ny Tompo ho amin'ny fandinihan-tena, alaviro ny fandavana ny teniny. Meteza mandrakariva hanetry tena, diniho ny tenanao, tsy mety ny miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Nitarika fandinihan-tena ny Tompo, nifandahatra, nifaninana tamin'Andriamanitra ny Israely. Matetika ry havana ireto Israely ireto dia nandao an'Andriamanitra, na an'andriamani-kafa izay nanakiana ny fiainany, nijangajanga no ilazan'ny Soratra Masina azy. Nifandahatra, nifanena tamin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny tapa-kazo sy vato. Izany hoe lasa nanompo sampy avokoa ireo mpanompon'Andriamanitra. Adinony avokoa ny asa lehibe nataon'i Jehovah taminy. Matetika, misy eo amin'ny fiainam-panompoana ny toy izany rehefa miseho ny fanandratan-tena eo amin'ireo tsy mino sy tsy matoky an'Andriamanitra. Manao Andriamanitra ny tenany. Lasa mifaninana, mifandahatra amin'Andriamanitra. Fahotana anefa izany. Ry havana, saino izany, saino izany. Mitarika ny fandinihan-tena ny Tompo. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra mofon'aina nomenao izay milaza fa mitarika amin'ny fandinihan-tena ny Tompo, satria efa nandao niodina tamin'i Jehovah ny Isiraely ary nifandahatra, nifanena tamin'Andriamanitra ny Isiraely. Tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny famonjena, dia ny finoana Anao Jesoa Kristy sy ny Teninao Andriamanitra, izay mitarika anay amin'ny fandinihan-tena. Mivavaka izy eo amin'ny tompon'anjara rehetra Tompo sy vahoakanao hiatrika fampivahana rahampitso. Tompo o, mbao ireo manana andraikitra ny fitsaboana, ka hositraninao ireo marary. Ampiherezo ireo mana-manjo, tohandro ireo marefo zokiolona, ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana, ary tsinjovy ireo traboina. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray. Tompo o, vangio ny firenenay. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ka velona mandrakizay, ary nampianatra anay mivavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anao araka an'i Kristy Jesoa. Mba ho saina iray sy vavy iray ny iaraha mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.